koa amin'izany rehefa fantatry ny tompo fa ny fariseo efa naharefa jesosy mahazo mpianatra maro sy manao batisa be noho jaona kanefa tsy jesosy no nanao batisa fa ny mpianany dia niala tany jodia izy ka nankany galilia indray ary tsy maintsy mamaky any samaria izy dia tonga tao an-tanàna anankiray any samaria izy izay atao hoe sikara akaiky ny tany izay nomeny jakoba ho an'i josefa zanany ary teo ilay fatsakan'i jakoba ary satria sasatra jesosy tamin'ny nalehany dia nipetraka teo ampatsakana izy rehefa tokony ho tamin'ny ora fahenina ary nisy vehivavy samaritana anankiray avy antsakarano dia ho jesosy taminy omeo aho sotroko fa ny mpianany efa lasa nankany an-tanàna ividianina fa ora vehivavy samaritana taminy nahoana ianao ny jiosika mangataka amiko sotrony nefa aho vehivavy samaritana fa ny jiosy tsy manandraraha amin'ny samaritanina jesosy namalika nanao taminy hoe raha fantatrao ny fanomezan'andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho hosotroko dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona hoy raha vehivavy taminy tompoko tsy manana fanovozana ianao sady lalina ny fantsakana ko avy aiza no ahazahoanao izany rano velona izany ianao va lehibe noho jakoba razantsika izay nanome anay ity fantsakana ity sady izy sy ny zanany mba amin'ny biby no nysotro teto jesosy namalika nanao taminy hoe izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola angetaheta indray fa na iza na iza no misotro ny rano izay homeko azy dia tsy angetaheta mandrakizay fa ny rano izay homeko azy dia oloha rano miboboka ao anaty no fiainana mandrakizay ora vehivavy taminy tompoko omeo izany rano izany aho mba tsy angetahetana anketo atsaka intsony hoy jesosy taminy andeha ary antsoa ivadinao ka mankanesa ty raha vehivavy namalika nanao taminy hoe tsy manambady aho hoy jesosy taminy marina ihany izay nolazainao hoe tsy manambady aho fa efa nanambady indimy ianao sady tsy vadinao ilay itoeranao ankehitriny marina izany voalazanao izany ora vehivavy taminy tompoko hitako fa mpaminany ianao nirazantsika nivavaka teto amin'ity tendrombohitra ity fa ianareo kosa milaza fa any jerosalema no tokony ivavahana ho jesosy taminy raha vehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any jerosalema aza no ivavahanareo amin'iray ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo izay kosa mivavaka amin'izay fantatray satria avy amin'ny jiosy ny famonjena fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'iray amin'ny fanasy sy ny famarinana fa ny ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanasy sy ny fahamarinana ora vehivavy taminy fantatro fa avy ny misy ilay atao hoe kristy ka rehefa tonga izy dia ambarany amintsika ny zavatra rehetra hoy jesosy taminy izaho izay miresaka aminao noho izy